Atolotry ny. Orange. Routine. Routine, tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Soa Lalaina Patricia. Ho velominy Zoma Aminirina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Zofaniry sy Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro fahadimy. Zava-doza ry Badia a! Fa ahoana lesy ry Malala? Tsy mbola nahita zaza badra tahaka an'i Kalakely io mihitsy aho hatramin'izay nipoiran'ny voamasoko. Fa ahoana e? Saika tsy hitako hatramin'ny varavarana nivoahana fa tena mitôkotôko loatra ilay zanakao e! Tantarao rangahy ty a! Ah, mampangidihidy sofina fotsiny nareo. F'inona no nitranga tany niketraka be toy io ianao e? Ka zany e! Ny tale sy ny prof de malagasy ny classe de sixième niresaka tamiko tao, tao amin'ny biraon-tsekoly. Tsy mahay ohabolana malagasy mihitsy hono le kiala kely io. Ndrekako. Kivy tanteraka le mpampianatra nitantara tamiko ny zavatra nataony. Ooh! Rehefa adinina ohabolana hono izy ao an-dakilasy dia. Zavatra tsy misy varany foana no avalin'ny mpampianatra. Vaky nanontany ahy mihitsy ilay prof hoe. Ilay onjam-peo. Sao mba tsy gasy ilay zanakitsika fa avy any Zimbabwe. Nasain'ilay madama nitady ohabolana mahakasika ny hena hono izy dia zavatra borbonnezy be no navaliny. Fa inona hono ranona no navaliny tany? Avereno amin'ny mamanareo ilay zavatra noteneniny tany am-pianarana tany ry Manoa a! Na ny vavako hamerina an'ilay izy aza mba saikatra marina mafy. Ka. Avereno ilay ohabolana ho ren'ny mamanao e! Haingana ianao! Malaky ianao fa tsy mody mihenahena eo. Izay mitambatra heno, izay misaraka sobakaka vao hitsakoan'ny moto. Henonao izany? Taiza no mbola nisy an'izany tao anatin'ny 60 taona? Tapaka ny tsinaiko fa asio plâtre. Angaha izany fotsiny fa mbola misy hafa? Inona koa no manaraka? Nasaina nanome ohabolana momba an'i Dada izy dia izao indray hono ny navaliny. Aza manao fahanteran'i Dada ka antitra vao matahotra dentiste. Fa maninona kosa dada no ataon-dry an'izany ry Manoa? Ka marina kosa ange izany ry Neny e! Sa diso indray ny teniko ozy Ne? Tsy diso saingy tsy ohabolana izany Rafotsy kely a! Mamoromporona fotsiny ndry. Amin'ny manaraka mba mamakia boky fa tena ah! Mampite hisitri-belona mihitsy. Ary mba mahay ohabolana momba ny reny tokoa ve izao ndry io? Sa dia tena tsy misy zava-pantatry ndry mihitsy rehefa mahakasika ny ohabolana? Mahay aho ka! Tena mahay aho! Lazao ary hoe, dia porofoy amin'ny dadanareo fa tena mahay tokoa ndry fa diso diso tsy mahamory fotsiny ilay ohabolana momba ny hena sy momba ny dada nataon-dry tany am-pianarana. Hay, draso ary. Neny mihinana voanjobory, any an-kibo vao manao kanety, manararaotra ohatran'ny neny mihomehy alina, manalasala ohatran'ny enjehan'ny neny banga, neny mihinam-boatavo ka tsako tokana ihany, lany fika toy ny neny mitsaky valala ka. Oak'izay! Ao izany! Tena mamohehatra izany razaza. Iza no niteny an-dry hoe ovay amin'izay itiavan-dry azy ohatr'izany ny ohabolan-drazana? Izany ny fari-pahaizan'ny zanakao e! Manao biby mitorona fa tsy mandroso makany amin'ny fahombiazana. Aza araha-maso foana ny fianaran'ireo e! Angaha rabangaridana le reny dia adroadroina ohatr'izany? Zaza tsy mahalala fomba. Mifona neny a! Tsy faniniako ange izy teo fa mba. Fa inona? Tsy mihaino izay fanazavan-dry ahy e! Zao an! Lasa ndry mitsongolika ery an-tokotany ery mitady vitsika. Avy ao anaty boatin'afokasoka samihafa ny lahy sy ny vavy. Tsy miverina miditra eo ndry raha tsy mahafeno boatin'afokasoka roa. Mazava? Izany kosa ve dia mba mety ry Batia a! Ahoana koa ny hahaizany manavaka vitsika lahy sy vavy e? Efa tsy fanasaziana intsony kosa izany fa emmerdement a! Ka mitady ahy izy dia omeko e! Tarafo amin'ny lampe de poche ny vodiny rehefa tsy hay hoe lasa vavy. Ary tsy elaiko be koretaka eo fa ratsy feo be e, mampitsoa-korera. Hum. Vitao eo ny resa-bitsikareo fa andeha hi-pince kely any amin'ny bar any aho aloha hanalako an'izany fahasorenako amin'ny zava-manan'aina izany. Rehefa mitonitony ny atmosferanareo dia miverina eto ihany aho miaraka amin'ny fahamamoko. Ary aleo aloha tonga dia atao gloglo avy hatrany ity bec Sarah ity fa tsy. Ah! Mangatsiatsiaka tsara ery. Mampite hanampy tavoahangy iray vaovao na mbola tsy lany tsara aza ity iray ity ah. Ary maninona moa raha tonga dia ampiana BX roa avy hatrany e? Amin'izay mi-consomme tsara ny vavony. Sady asiana tsaky kely koa fa lasa ghetto be le revo nefa ny tena mba VIP ihany. Kaiza e? Garçon! Ampiana roa lesy le bex a! Ataovy amin'le mangatsiaka mampandro kankana a! Dia anaovana masikita folo koa letsy e! Merci ny akama a! Ah! Akory beau gosse! Iza koa ity? Efa sitrana ve ny nify e? Fa taiza koa no nahalalan'ity zoky ity ahy? Tsy tadidinareo intsony ve ny tenanay nefa vao tamin'ny herinandro tsika no nifanena tany amin'ny dentiste? Ah! Ramamo lesy ah! Ny rafotsinareo no tena makobo ahy. Za le sady volona no be kibo no be ako be tongotra. Hehe! Le mitazona anareo tao amin'ny mpitsabo nify e! Nomenareo ny savaty be ny vavako tamin'izay dia nihitsana le nifiko iray teto teto anoloana teto. Hehe! Mbola io banga kely io aza le izy fa vao amboarina. Ah oui! Hay ve nareo e! Zay vao tsaroako e! Hay nareo avy aty amin'ny tanàna koa? Noheveriko fa mpivahiny a! Oadray! Tsika aza no tena tompony ry zandry a! Tsy misy tsy mahalala an'izany Ramamy izany raha mbola mponin'ny RN. Kôzy a! Evida ho azy! Ka ahoana e? Tsy mba inviter-nareo ve aho hiaraka hirevy aminareo e? Sa laninareo irery ireto beksa sy masikita be dia be mameno latabatra ireto? Sa hoe tsy hakanasanasa cabinet fa kakaso ny voloko raha mafy be? Mipetraha nareo raha hamely fa tsy eo ny be tatasika eo e! Maka seza dia tairo avy hatrany. Sira mihitsy. Tonga dia raikitra izany e! Atomboka amin'ilay masikita aloha fa tena ramaka be faran'izay zokiny aho mantsy. Miam. Tendakanina tsy. Sao heverin'lah fa sakafo atoandro ary io ka holelafin'lah hatramin'ny lovia. Lany sahady marina le masikita folo isa nefa za mbola tsy nandrapaka na voan'ny iray aza. Matsiro a! Moramora ihany ry zoky dia matsonjovy ny zandry olona a! Za ange mbola tsy nihinana mihitsy nefa dia laninareo daholo ilay izy e! Laninareo ny ananabeko. Ary aleo tonga dia tohovany ity labiera iray tavoahangy ity fa mitady tsy ho telina ilay masikita a! Atelomy hatramin'ny tavoahangy mihitsy lesy amin'izay manaraka anareo hatrany an-kibo ny consignation a! Tandremo fotsiny sao kofona fa tsy hisy ho karamainareo hanao bosabosa eo a! Raikitra izany e! Vakiko indray aloha ny tavoahangy manaraka fa nareo ohatran'ny tsy mbola vonona. Sady efa lany ilay labiera voalohany sotroiko teo. Sahala amin'ny hoe vola very angaha no nividianana an'ilay reny e! le masikita rehefa misikotra tain-delo fotsiny ny bandy e. Tena mitohana be le labiera vao tsy misy lafika. Ary moa e. Lehilahy be io lako manao mimi lava zipo. Maninona raha mividy fa tsy ny vola aty am-paosiko no tsetsafin'ny lahy? Izay indray ilay mahihatra. Vao angatahana kely dia miseho havaliny. Tsy ampahafirin'izay mahavidy revy koa nge nareo e. Sao heverinareo ary fa tsy manana ary ilay bandy e. Mba nasaina fotsiny aho dia izay no nahatonga ahy miantanta kely nge. Bandy ah bandy. Zany bandy zany ry akama bogôsigôsy misy jerena ohatr'ahy zao fa Tsy lehilahy miketro tapik'andrina ohatran'lah zao ah. Fa tsy vitan'ny efa nanasaka taonjato fa mbola kary be fangataka ihany koa. Kay kosa lesy zany vavanareo le ty e! Mazaka zany lah io! Oadray! Tsy misy matahotra an'lah eo ah! Sady efa ela koa no niandrasako anareo rangaha ah! Masaka revy ange le lazaiko fa tsy hoe hifanototondro ry le taoko vava lavana ity e! Revy! Za ialahy tsy te hanala azy. Hay ve? Za ve nahalala e? Zakantsika daholo izay miainga eo ry zoky a! Na cuvée, na ambino, na tequila, mandeha daholo. Na mbola asianareo sambo aza, tsy misy mitsatsaka eto a! Taro ary, za no mipelina fa tsy mamoakamoaka volo intsony lah! Tsy misy midaka eto zany raha tsy mandady a! Raikitra e! Kay! Garçon! Vodka bio-vinique amin'le 70 centilitres ray, amin'le 39%. Maxit, super app, ilay appli akama be amin'ny smartphone-ko. Hitako ao daholo ny momba ny Orange sy Orange Money rehetra. Ao anaty Maxit za no mividy fahana, mividy tolotra, mandefa vola, mandoa facture sy ny maro hafa. Amin'ny fotoana rehetra dia Maxit foana nenà. Manaova ohatranà, téléchargeo amin'ny Play Store sy App Store ny Maxit Super App. Eh, mahazo cadeau 1 giga anie rehefa manao téléchargement voalohany e! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Mamo ah! Aza dio ralina. Miantso vonjeo mihitsy ny vavoniko ato tratran'le vodka 70. Ny ahy koa aza manjavozavo be ny masoko. Ny tongotro mitady tsy hahazaka intsony. Lasa mavesatra be ny kiraroko. Ah, dia ahoana e? Ho tojo any am-bovan'izany entahanareo izany ve nareo? Efa amin'ny 11 alina ange izao. Bonne question. Tena avadiko rafotsy brosety ihany lesy ramamy raha mody rery any an-tanàna amin'izao etahako izao a! Raha tsy kobonareo intsony aho Radem dia efa kobonareo izay fa nisy nitetika tao am-bilany bandy e! A! Aza miridiridy koa izy e! Mba kosa e! Paozy nge lesy izany e! Masiaka nge lesy iny vady varika azoko iny e! Izany mamozaozatra ohatran'izao. Manoatra noho ny zaza miala sakana. Fitondrany ao an-trano ao letsy. Tsy mba mahazo mihoa-pefy mihitsy fa bedy foana. Dia leo zany elah ny dikany e. Tena leo aho lesy Ramamy a. Tsy te hanambady intsony aho. Ay! Ampidramo ahy izy ho tezatezaiko ry Ramakaleo e. Za mantsy zao tena mila vady atao renin-jaza. Ie rafotsiko farany tao mantsy a, efa lasa. Dia mila solony vaovao indray aho ataoko mpanotra ny lamosiko. Ino? Tena tsy matahotra ny vadiko ve ty a? Ka efa tsy ilain'ny lazako tsy aleo ve mba hoa où habite le problème? Elah mihitsy ny problème ry ty e! Nandrafy ihany aho ve dia elah ohatran'ny vomanga mitongilana io no ataoko rafiko? Atsafady! She, atapo ihany izany raha tsy mety e! Ary aza mitabataba fa tangenan'ny raneniko aty amin'ny maizimaizina aty nge tsika mitsam a! Malaza be mpanisavy mantsy aty an-tanàna aty rehefa akaiky sasak'alina ohatran'izao. Sady ohatran'ny maheno zavatra mikorokoroko be za zany a! Sa ny kibonareo no maneno? Aiza le ty? Zany e! Hum, tena tsy kiboko izany fa kibon-javatra hafa ry Jaona. Ohatran'ny vorona izany mikorokoroko be izany. Io le ty a! Io! Inona? Vorondolo lesy e! Ah! Aiza? Io ambony sampakavy io e! Aza manao sangy ratsy lesy e! Matahotra an'ireny nge ahy e! Aiza zao izy io ambony sampakazo io? Akia fa hoe io, nareo koa zany io fanitsin'ny sofinareo havia io e! Ah! Tena sûr aho fa misy ralety miôdiôdy any ambadimbadika any a! Ko tsy loza! Mandefa rivotra le ty! Nga nareo mampatahotra ko! Iza no tsy hitsifotra ny bota? Nandositra hatramin'ilay vorondolo marina mafy. Aza mandoto rivotra lesy e! Nareo ve vaky tsinay e? Zay izany koa ve lesy fa aza be minominona eo a! Ho ateliko indray aza ve le izy fa tsy avoakako le rahantsika mihevika e! Na zany aza ko, ny an'ny olona mba azo mifila ihany fa ny an'lah efa dalina tritra. Ee. Efa afa-doza aloha tsika fa lasa ravolondolo e! Dia aza be menomenona tsony fa makadilo be! Ee, tarito ny lalana, andao nareo ateriko mody e! Dia azony tsara ny tanako sao dia miara latsaka any anaty tatatra feno vary masaka any. Tsika mitsam. Zao ary e. Booba, booba, mon petit ourson, tu roulais, tu glissais sur la blanche, blanche neige. Booba, booba, fais bien attention. De ne pas t'éloigner du chemin de ta maison. Petite souris qui danse, petite souris qui danse. Où est ça? Il n'est pas là. Danse, danse, petite souris. Lamako. Tapaka faty jiro. Lamako. Tapaka faty jiro. Avereno. Tapaka faty, tapaka faty, tapaka faty jiro. Avereno. Tapaka faty, tapaka faty, tapaka faty jiro. Atambaro. Délestage. Atambaro. Délestage. Izany hadalana! Tsy tahotra tsy henatra. Mba olona manan-kaja ihany dia mandrefy lalana amin'ny andro efa hisasakalina. Adia lalana volamena aho. Yeah! Adia lalana volamena aho. Yeah! Endrey hafalian'ny foko. Any lalana volamena aho. Oe! Ary iza koa ity rangahy be misary adala miaraka amin'i Jaona ity? J'aime la galette, savez-vous comment? Ny laokanay sosety afangaro amin'anamalaho. Oh, tralalalalalalalala, oh, tralalalalalalalala. Fa tsy le ramamy indray ve ty e? Ty koa izany dia tsy maintsy manalokaloka ny fiainanay foana na maraina na atoandro na alina. Sahala amin'ny délestage tournant mandreraka anay. Dia misary gegy miaraka amin'i Jaona koa ange ilay be anti-dahy io e! Sahala ny tsy manana isitrihana. Izy antenaina hananatra indray ny manao jardin d'enfant mitarika faribolana. Tape, tape, petite main, tourne, tourne, joli moulin, nage, nage, petit poisson, vole, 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 joli papillon. Ary andraso afeniko an-damosiko ato ity zavatra ity fa pohako amin'ity ny lohan'ilay tsy mikatona loha malemy io vao mandingana io varavarambe io. Zay. Eh! Nareo roalahy reo! Mangina nareo fa manakotaba ny olona matory. Oh tralalalalalalalala oh tralalalalalalalala. Mangina hoa fa marikoriko. Ary midira koa ianao ry Jaona aty an-trano fa tsy misarakaraka miaraka amin'io eo a! Mba misia saina fa ny rambo aza efa roa. Natolotry ny. Orange. Routine. Routine. Tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Soa Miora Lalaina Patricia. Novelomin'i Zoma Aminirina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Sofaniry sy Nanja. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.